Isaorantsika hatrany ny Tompo. Mbola manana fafahana mitondra eo anatrehany ireo antom-bavaka isika, koa asaiko am-pitiavana ary ianao ny amin'izao antom-bavaka izay hotononina izao. Rainay tsara indrindra izay any an-danitra ô misaotra Anao izahay. Rainay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy anananay fatokiana. Koa mangataka izay Tompo ô, fahatsapana famelan-keloka fahadiovam-po eo am-panononana izao atom-bavaka izao, ny mpanomponao Jenica, izay mangataka fahendrena, fahasalamana tsara, faranitan-tsaina eo amin'ny fianarana izay atao, fazotoana mivavaka ihany koa, fandrosoana ara-panahy izany, ary fatokiana Anao mba ho hita taratra eo amin'ny fiainan'izany mpanomponao izany tokoa anie ny fankatoavany ny teninao izay hitarika azy eo amin'ny fiainana izay manome voninahitra ny anaranao. Koa na lavitra aza Tompo ô, lavitry ny ray aman-dreniny izy noho ny fianarana izay ataony, dia manana faniriana izy ny hihaona amin'ny reniny amin'ny fotoana mety. Fa mandritra izany fotoana izany kosa Tompo ô dia mba ahatsapa ny fahasoavanao tsy mahafoy, tsy mahasaraka azy anie izany mpanomponao izany. Koa sitraka indrindra ny ametraka eo am-pelatananao izany antom-bavaka izany fa tononina amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen.